Tafiditra anaty piste, tsy manaiky losta, juste hoe triste ny anahy io fa tsy hoe zesta. Kirony tokony atao eto raha mba teo bonsa, nefa mitady vola boda olo ny azy manao la sieste. Masta ny andro toko mpiaina lahy de hoe miketrika de norma raha mahay ala voaresaka hoe lesta. Ny fianarana mikifa raha mahay anatin'ny testa, fa tsy lesta ny ilainy gagy lafa tsy anatin'ny lista. Za manolotra six moela manolotra next, satria tsy tia lany miaraka amiko anatin'ny insta. De ozy hoe tsy ahoako satria za mbola misy solda mitroka piktizy de mitroka tizy mainsa de mialy lehilahy mbala hitanay ny painpainse ny amin'ny PRN de arahana taintainsa, satria ela variana manadala sipakoksa de norma raha ny fiaina lalo hatreo mbola mistansa. Vao mandalo ny ekipa de tsikitsiky no hita amitsika amle endrika biby rakaka mampanika. Tsy ferako ino mihitsy le aretiny ombonantsika, saingy zaza de ela tsy mitovy taranjatsika. Vao mandalo ny ekipa de tsikitsiky no hita amitsika amle endrika biby rakaka mampanika. Tsy ferako ino mihitsy le aretiny ombonantsika, saingy zaza de ela tsy mitovy taranjatsika. Mikaikina mba hitatsika mikaraikina fa lany fika, tsy meko tsiny elary zandry raha hipitrapitra kopy atam'ireny fa elange tiany bika. Tsy vitany hoe mifitra vao mahita fa masika eto ela voatratra fa talolany nandratra fobako ny any foko tsara plasy anaty tratra de kopy ela fandrava za anatin'ny atezerana ny sisa fika hita lany any ampitamby atsitroatra eo ela taraiky raha zany endrasy nisotra fa ny foko mivadika biby manisa telo de mitsamboatra, tsy manapidiny ela akoatry ny hoe mandeha mitsoka fa 5 segondra sisa eto mibomba de mipoaka. Vao mandalo ny ekipa de tsikitsiky no hita amitsika amle endrika biby rakaka mampanika. Tsy ferako ino mihitsy le aretiny ombonantsika, saingy zaza de ela tsy mitovy taranjatsika.